Miarabantsika isa tokantrano iray amin'ity alin'ny alarobia fahavalo ambin'ny folo ny volana novambra 2024 ao anatin'ny fandarana resabe hatrany ianao iresantsika bebe kokoa amin'ity androany ity ny momba ny urbanisation sy ny gestion des risques et des catastrophes zany hoe ho resantsika bebe kokoa ny tontolo ambony vohitra andrenivohitra raha maromarina kokoa sy ny atao hoe fitantanana ny loza izay indrindra moa no natonganay nanasa tamin'ity androany ity an'ireo solotenan'ny mpianatra ao amin'ny sapam-pianarana DMGRC eny Akatso moa zany zay manofana teknisianina ambony amin'ny fitantanana ny loza dia ho fantaritsika zany ireo mpianatra mianadahy ireo atao amin'ny akaviako Andriamato Razafindrakoto Vio ary amin'ny atao kavanako dia Ramatoa Andrianjakatiana Aina dia miarabanareo mianadahy ary dia misaotra an'ireo avy hatrany nanaiky ny vahiny teto amin'ny fahitalavitra matv indrindrandrindra ato anatin'ny fandarana resabe. Miaraban'ny Monsieur Marc Antoine dia miaraban'ny mpijery fandarana resabe eto amin'ny fahitalavitra matv. Ombako manana ny fiarabanan'ny Monsieur Marc Antoine teo dia miarabantsika rehetra ihany koa jery ny fandarana amin'izao hariva izao. Araka an'ilay niresako teo aloha teo dia hoe ny gestion des risques et des catastrophes zany hoe fitantanana ny loza inona marina moa zany hoe gestion des risques et des catastrophes zany inona no tsara ho fantatra ao anatin'izay satria ohatrany hoe zavatra vaovao ihany izy io raha ny teto Madagasikara no resahana zany. Raha momba ny tantaran'ny loza aloha zany ny dirako voalohany ny loza na catastrophe dia tranga efa nisy foana tamin'ny hatrizay ny foronan'ity tany ity ary maro ireo loza efa nosedrain'ny zanak'olombelona zany hatrizay ary raha aka ohatra fotsiny zany dia ohatra nisy loza rehefa nitranga tany Europa tany Portugal tamin'ny taonjato fahavalo folo teo tamin'ny 1755 izay nitrangana horohotany goavana be tany Lisbonne izay nampitehana entana maromaro sy fotodrafitrasa ary namoizanain'olona tany ho any amin'ny enalina teo eo. Momba ny loza moa zany dia ny fandraisan'ny mponina taloha an'izany loza zany dia toy ny atao hoe kapik'Andriamanitra na sazan'Andriamanitra ho an'ny fahotantsika olombelona ka ny fomba fandraisana an'ilay loza fotsiny zany dia ny misy loza mitranga zany dia ny fiafiana sy ny fanekena izany loza izany no ataon'ny olombelona tamin'izany fotoana izany kanefa ny tao aorian'ny fitrangan'io loza atao Lisbonne io dia betsaka zany ny mpandinika sy ny mpandalina toy ny Jean-Jacques Rousseau zany nahita fa betsaka ihany ireo tetika na lamina afaka natao zany anenana ny isan'ny olona maty tamin'izany sy amerana ny isan'ny fahaverezana sy ny fahasomban'ny entana ka nanomboka tamin'izany fotoana tany sady zany no nanomboka efa ny siosio teo zany no ny atao hoe fomba fitantanana ny loza fa tateo ariana zany rehefa ny amavesatra ny sinakabahana ny nisy teto an-tany zany dia ny fandinika ireo firenena marobe zany tamin'ny fomba ahafahana amin'ny fehizany loza izany ka nanomboka tamin'ny taonjato faharoapolo tena hoe fanamaraina izany nanomboka ny forona sy ny velatra teo amin'ny sahitra iresa-pirenena zany tamin'ny alalan'ny stratégie de Yokohama izay nosiniavana nandritry ny décennie internationale de la prévention des catastrophes naturelles tamin'ny 470 nanomboka teo zany no ipotra tsikelikely izany atao hoe gestion des risques et des catastrophes zany. Izy io hoe zany zavatra hoe tsy maintsy resahana ihany zany le atao hoe gestion des risques et catastrophes manirana zao tontolo ya tsaratsara ihany zany no miresaka an'izay gestion des risques et des catastrophes zany manirana ny tany satria betsaka sy misy lanjany tokoa ny fiatraikan'izany atao hoe loza zany
eo amin'ny fiainan'olombelona raha ohatra hoe azoko tanisana aminareo amin'ny andiny vitsivitsy zany ireo loza lehibe efa mitranga hatrizay ka hatramin'izao raha ohatra hoe tamin'ny taona 7 sy 5 zany dia efa nisy zao ohatra ny loza lehibe efa mitranga tao a Constantinople tany Turquie zany izay niaran'ny orohotany mavesatra izay nafatesana olona marobe tao koa tamin'ny taona 80 sy 300 izay niparitahany aretina peste na peste noire zany niainga avy an'izy zany io aretina io ka paritaka tany Eropa ary nafatesan'olona ny oatra ny 520 tapitrisa no isany teo koa tamin'ny tatseoriana zany taty amin'ny taona 20 zany a nisy tsoma mikoavana be zany a nandravany tanàna tany Bangladesh izay nafatesan'olona teo amin'ny efatretsy teo tamin'ny taona 1970 izay ary farany zany a taty amin'ny taona 2014 dia nisy orohotany izay tranga tao a Nepal izay nafatesan'olona teo amin'ny 20 teo io raha ny fahitany manam-pahaizana azy aloha zany dia azoko atiana hoe isa-taona zany dia mety misy loza eo amin'ny 900 eo zany tranga eran-tany ary ny atsasak'izay ataontsika eo amin'ny 300 maro eo zany dia loza voajanahary daholo tena betsaka amin'izay raha tsy teny fotsiny isika hoe ny fahasombana sy ny fahaverezana zany dia mitetina eo amin'ny 3.7 miliara dolara eo zany ny fahasombana sy ny fahaverezana zany nandritry ny volana 3 voalohany tamin'ity taona ity ka araka ny tarimarika zay zany ny fahasombany trano sy ny fotodrafitrasa ary ny fahaverezana ara-bola sy ny fahaverezana asa aorinan'ny loza mitranga izay zany dia marina fa tena hoe avo dia avo tokoa sady misy lantsana midika zany fa ny loza tena mamela takaitra tokoa ho atsika olombelona sy ny firenena izay arany araka nyresantsika tamin'ny voalohany teo moa zany misy an'le hoe urbanisation et gestion des risques et des catastrophes inona moa ny fandraisana zany hoe urbanisation zany sy ny hoe gestion des risques et des catastrophes zay misaoranao fanontaniana tsara ho faritana ihany aloha ny atao hoe urbanisation mialohan'ny resantsika ny fandraisan'izay ny urbanisation dia tsy nakory fa tsotra faritatsika tsotsotra amin'ny hoe fitombon'ny mponina miaina an-tanàn-dehibe fa ny mahatonga azy dia mety ho antony maromaro isan-karazany isan'izany ohatra ny fitombo voajanahary na hoe croissance naturelle ho an'ireo olona efa mipetraka an-tanàn-dehibe izay miteraka sy mitombo hatrany zany ny mponina efa mipetraka teo amin'ilay tanàn-dehibe manaraka amin'ny fotoana eo ihany koa faharoa manaraka amin'izay ny resaka fifindramonina izany hoe mponina avy any ambanivohitra zany no lasa mifindra any amin'ny tanàn-dehibe ny urbanisation koa izany hoe ny firosoana amin'ny maha-tanàn-dehibe dia mety ho fiovan'ny tanàna mihitsy zany hoe lasa mety mahazo fampitaovana ohatra na équipement na fotodrafitrasa mety ho lasa betsaka ny tolotra sy ny tinaty isan-karazany eo amin'ny tanàna ka raha tanàna ambanivohitra izy taloha dia mety ho lasa tanàn-dehibe zany hoe manana statut ana urbain zany raha isitsika ohatra amin'izany ohatra ny commune rurale ny Tosy zao raha eto Antananarivo no resantsika taloha izy ambanivohitra fa manomboka lasa tanàn-dehibe izy ankehitriny izay efa tsy ahagaga intsony fa tsy ho ela tsy ho atsy dia afaka taona vitsivitsy any zany mety ho lasa anana an'ilay statut na commune urbaine zany commune rurale ny Tosy io ary farany ihany koa dia mety hoe efa tanàn-dehibe ilay tanàna anankiray lasa nihitatra dia lasa tafiditra ao anatin'ilay tanàn-dehibe zany ny tanàna kelikely manodidina azy dia izay ihany koa zany dia tranga anankiray maha-tanàn-dehibe ny tanàn-dehibe anankiray ohatra kaiky amin'izany ny eto Antananarivo ihany izay efa tafiditra ao anatiny ny manodidididina azy teo zao ny Tanjombato, Andoharany Fosy sy ny sisa
zany hoe raha tena zoina zany dia miavaka amin'ny tanan-dehibe ny tanàna any ambanivohitra noho ny fitangoronan'ny mponina eo amin'ilay tanan-dehibe. Zany hoe samihafa amin'ny hoe apetsahan'ny mponina ny tiana ho tenenina eto zany amin'ilay ty fitangoronany ity, fa eo ihany koa ny fitangoronan'ny trano, ny fotodrafitrasa isan-karazany, ny sehatrasa maro samihafa ara-ekônomika izay mahatanan-dehibe ny tanan-dehibe sy ny sisa izay afaka adikatsika amin'ny fiteny vahiny hoe concentration de personnes, des biens, des activités, infrastructures. Zany hoe tsy azo idovirana mihitsy zany ty resaka hoe urbanisation ty raha dinihana zany. Raha tena diniantsika zany a dia tena tokony tsy ho azo iodivirana mihitsy ty resaka urbanisation ity, satria zao raha araky ny tarehimarika navoakandreo mpandinika maromaro, satria efa maromaro ihany zao ny mpandinika mandinika manokana momba ny resaka urbanisation, dia eo ihany koa ireo sampana asa na sampana ministera misahana ny tanan-dehibe dia tsy tsatra ary vao maika aza hitombo mihitsy ny isan'ny mponina hipetraka amin'ny tanan-dehibe atoato. Raha vinavina tsotsotra ohatra no resahana dia fantatsika hatreto fa olona iray amin'ny 3 amin'izao no mipetraka ety an-tanan-dehibe, ary tsy tsamitombo zany aoriana satria vinavinaina hoe afaka 520 taona, zany hoe any hoany amin'ny taona 720 any hoany zany a, dia hitombo avo 3 eny zany isamponina an-tanan-dehibe zany. Hitatsika amin'izany fa tena miazakazaka, tena malaky tokoa le fitombon'ny mponina zany araky ny faminavinana sy ny tombatomba-ndreo manam-pahaizandreo. Zany hoe raha zay zany momba n'le fitombon'ny mponina an-tanan-dehibe dia raha resahana fotsiny ohatra ny resaka tanàna indray ny resahantsika eto, dia efa betsaka ireo tanàna ambanivohitra zany raha eto Madagasikara ny resahantsika no lasa tanan-dehibe. Azo sokajiana zany hoe ho tanan-dehibe raha ny fotodrafitrasa sy ireo zavatra ny tany saina teo aloha ny lazaina. Raha atotanisa ohatra ny resahantsika dia tany amin'ny taona 3,770 dia mbola 2,50 monja ny tanan-dehibe, ny tanàna voasokady sy ho isan'ny tanan-dehibe teto amintsika, nefa amin'izao dia efa tombanana ho 2,70 zany. Zany hoe aloha sy tsika resaka ihany ny momba ny fampiasana ny angovo, satria miresaka tanan-dehibe tsika hatramin'izao aloha dia ny charbon raha miteny gasy na kitay no tena be mpampiasa amin'ny angovo zany eto amin'ny indrindra hoe amin'ny tanan-dehibe. Dia raha arakarak'izay fitombon'ny mponina izay zany a dia hitombo be dia be ihany koa manarak'izay ny filana eo amin'io angovo voalasako teo io. Zany hoe tsy mitsahatra mitombo ny isan'ny mponina dia tsy hitsahatra mitombo ihany koa zany isan'ny kitay sy ny charbon. Zany hoe tamin'ny taona 2020 zao ohatra dia 4 tapitrisa taonina eo a ny tombanana hoe lany tamin'ny charbon sy ny kitay, dia mety hatratratra any amin'ny 13 tapitrisa taonina zany ny filany mponina ny angovo azo avy amin'ny charbon sy ny kitay any amin'ny taona 50 sy 20 any hoany. Raha bangona amin'ny fehezanteny tokana zany izay voalazako teo izay dia hita fa ny tanan-dehibe dia manana ny anjara toerana lehibe amin'ny fiainam-pirenena sy ny fiainam-mponina ankapobeny, satria amin'ny ho avy dia eo an-tanan-dehibe no iveloman'ny ankamaroan'ny mponina. Fa niresaka an'izay hoe angovo zay ianao a, matetika mifandray ihany koa izay hoe angovo sy ny resaka hoe fiovaovan'ny toetrandro raha toka jerena lavidavitra zany, raha ny resaka loza zany no resahana zany eto catastrophe, inona no tena hoe menace lehibe indrindra ao anatin'izay, ary inona mety hoe isy lanjany be ve izay hoe tsy maintsy haitsika ny mitantana an'izay hoe
loza sy ny loza ravoajanahary sy hoe zay loza mety hitranga eto amin'ny firenena. Raha karazana ohatrany hoe perspektiva zany resantsika raha sy dirany amin'ny loza sy fitantanana izay loza izay zany dia voalohany indrindra aloha ny antony lehibe anisan'ny hitrangan'ny loza maro eto amintsika zany dia ao aloha zany fiovan'ny toetrandro, changement climatique aloha zany fitena anazy amin'ny teny vahiny. Ao koa nefa ny variabilité climatique na fiovaovan'ny toetrandro. Ireo anakiroa ireo zany no anisan'ny miteraka zany loza voajanahary izay ataontsika hoe tsy mitombo ny isan'n'rareo fa miamafy kosa le izy ao anatin'ny taona zany. Raha misy taremarika raisina zany hoe voaray nisan'ny cyclone ozy izy zany ato dia tsy hiova loatra nisan'ny cyclone zay andalo eto Madagasikara fa kosa ny amafany dia iarivaika foana ka tsy agagatsika intsony zany afaka taona vitsivitsy dia hita cyclone tsika mafy kokoa no Géralda sy Kafilo reny zany afaka taona vitsivitsy. Raha teneko tamin'ity taon'ity fotsiny azy dia efa nisy cyclone anankiray izay zany Eunice zay anarany tamin'ny fiandohandohan'ny taona 2024 zany dia izay voarivo anisan'ny cyclone natanjaka indrindra mandritran'ny 20 taona ary izay amafany zay dia tena ohatrany hoe tafitatra ato anatin'ny record mihitsy zany ny cyclone ny forona teto amin'ny ranomasimbe andehanana. Kanefa soa ihany moa zany fa tsy nandalo teto Madagasikara izay cyclone izay fa voron'andranomasina ary levin'andranomasina ihany. Raha ny resaka tadidin-doza raha teknôlôjika na ny risika teknôlôjika zany dia ao ny fanorenana ny trano izay manakaiky loatra ny centre industriel ary ao anatin'ireny fanorenana ireny zany dia mety hiteraka voka-doza amin'ny mponina manodidina raha sanatria misy fipoahan'ilay centre industriel raha iresaka ohatrany exemple anankiray misy tombotsoloka ohatra ka raha manorona akaiky loatra amin'ny tombotsoloka iny ianao ka tsy misy ny fararaha-maso akaiky momba zany fanoronana izany tsy misy ny lamina na organisation entina ialana amin'ny resaka loza zany ka raha sanatria misy fipoahany tombotsoloka io mety ho ratsy any zany no fiatraikany amin'ny mponina manodidina zay tombotsoloka zay sanatria zany no resako fa tsisy hoe ohatran'ilay koron-drano zany azo lazaina hoe raha tsy manaraka laminasa mazava mihitsy zany amin'io sy fomba fanorenana manakaiky loatra amin'io tombotsoloka io dia azo lazaina fa raha sanatria fa afa-tsy manadiny lela zany misy fipoahana mety ho sarotraritra mponina ivelany zany no hiala na hiatrika amin'izany atao hoe fipoahana tombotsoloka zany. Dia manarak'izay koa zany ao koa ny resaka haitrano. Ny haitrano moa zany dia loza tena manjoa atsika an-tanàn-dehibe eraky ny Madagasikara na morontsiraka na ety ampovoantany zany satria raha tena jerena le izy dia eo amin'ny 70 isanjato ny trano ahorona dia amin'ny Tananarivo any amin'ny faritriva zany dia vita amin'ny hazo daholo na biriky na hazo biriky mifangaro zany ka izay no tena anisany zany mahatonga ny trano eny amin'ny faritriva eny zany somary maharivo kokoa raha hiaran'izay ohatrany hoe haitrano zay. Ao koa nefa ny fampiasana araka ny tenenin'ny namako teo zany fampiasana ny angovo toy ny saribao amin'ny fandrahoana sakafo. Ao koa nefa ny fampiasana ny labozia amin'ny fitsolovana amin'ny alina ka ny tsy fahafahana amin'ny fian'ireny zany dia mety hahatonga loza toy ny haitrano tena mahatsiravina mihitsy izay voarenisitsika tato ato izay teny Andravoahangy izy koa ny tena atao madinika ary nisy azy tany morontsiraka tany Folopointe izay misy haitrano mahatsiravina taona vitsivitsy zay ka zay resaka ohatrany hoe loza ny fandimidimy teo zany raha resaka rivo-doza na ny resaka haitrano na ny resaka loza raha teknôlôjika zany dia efa fahita eny amin'ny aina manjery rehetrarehetra eny zany efa mandalo eny dia azo lazaina zany fa ataontsika hoe tena misy fiatraikany be mihitsy zany ho amponina zany zay loza izay zay afaka himpanjinako anazy. Raha ohatran'ilay zao tsika hiresaka an'izay hoe urbanisation zay sy ny hoe
gestion des risques et catastrophe raha ny eto Madagasikara manokana zany tataky ny ahoanany no hitarafantsika an'izay hoe urbanisation sy ny gestion des risques et catastrophe zay raha ny eto Madagasikara manokana no resantsika dia azo ampifandraisina tsara mihitsy ny resaka hoe urbanisation sy ny gestion de risque et de catastrophe fantatsika fa ny tanan-dehibe fito lehibe voalohany eto Madagasikara dia any Morotsiraka ny Morotsiraka izay fantatsika fa hoe rehefa misy ny rivo-doza dia matetika hoe any amin'ny izay Morotsiraka izay ny tena betsaka ny voka-dratsiny izany ohatra amin'izany ny any Toamasina amin'ny faritra Antsinana na avaratra Morotsiraka rehetra dia matetika izany ireny ny tratran'ny rivo-doza ka eo amin'ny raha atao zany ny salany isa dia eo amin'ny telo isa-taona eo no rivo-doza mandalo amin'ny Morotsiraka Madagasikara izay marina moa fa ny fandinihan'ny mpikaroka dia araky ny fandinihan'ireo mpikaroka sy manam-pahaizana zany dia vinavinaina ho ahatratra eo amin'ny 400 ny ari-karena faobe malagasy ny fitambaran'ny fahaverezana sy ny fahasimbana rehetra zany raha ohatra raisina ohatra ny tamin'ny fandalovan'ny cyclone Fem sy Yvon sy Joke tamin'ny teo anelanelan'ny taona 7 sy 2 sy 8 sy 2 raha raisintsika indray ohatra ny tanan-dehibe eto ampovoantany zany hoe Antananarivo torak'izay ihany koa Toliara izay izy moa zany any amin'ny sisiny fa ny tena mahazo azy matetika indray zany dia le resaka tondra-drano ankoatran'le loza voateraky ny voatr'olombelona zany hoe vokatry ny nataony tsika zanak'olombelona zany dia ny tondra-drano izay matetika isa-taona tatoato mihitsy zany zay dia misy foana ny tondra-drano eto Antananarivo sy tany Toliara raha tamin'ity taon'ity zao dia efa tafiakatra teo amin'ny 410 ny maty ary 304 alina no tsy nanan-kelofana vokatr'izay tondra-drano izay teto Antananarivo zany hitantsika amin'izany fa efa miakatra dia miakatra sahady le isa zany nefa ny tsika zao vao miditra vao hiditra ny volana Desambra dia eo ihany koa ny tany Toliara ohatra dia atahorana amin'ny tondra-drano tamin'ny indrindra taorian'ny fahavakisan'ny fefoloan'ny firenena iny dia toa natetika lasa zaro-pahazo ny tanan-dehibe amin'ny Toliara zany izay tondra-drano izay taorian'ny taona 13 sy 20 iny zany hoe rehefa tena atao zany ny fandinihana dia raha hitantsika tamin'ny famaritana ny urbanisation teo hoe mitangorona amin'ny tanan-dehibe ny mponina sy ny foto-drafitrasa isan-karazany dia nefany eo ihany koa ny tsy fisian'ny drafitra na lamina mazava na hoe plan d'urbanisme raha mivoambolana teknika tsy haiko moa na hoe tsy misy le izy na hoe tsy voaraka no eto amintsika zany dia ilana zany hoe vokatr'izay le tsy fisian'ny tena lamina mazava izay zany dia ho an'le mponina maro be mitangorona amin'le tanan-dehibe dia marefo ny fahafahamiatrika zany ambany tsy afaka miatrika an'le loza izy rehefa tonga ny fotoanan'ny loza izay dia manampitrotraka ihany koa moa etsy andaniny tsika mbola firenena andalam-pandrosoana dia mbola betsaka zany ny tany olona hoe manana fotom-pivelomana hoe ambanimbany ny fahefa-mividy any ka rehefa miatra ny loza dia tena hoe vulnérable ozy izy ny voambolana teknika eo amin'ny sehatry ny GRC ny mponina zany ka izay indrindra no ilantsika hoe fitantanana tena matotra na
paikady maritra zany sy mahomby a eo amin'ny resaka finantanana ny loza ty zany a ho an'ny indrindra ho an'ny tanan-dehibe ho an'ny tanàna rehetra moa zany fandresantsika eto aloha zany de ny tanan-dehibe. Inona ny tena hoe olana mahatonga le loza zany ohatrany hoe somary efa natsidika eo ihany moko le resaka plan d'urbanisme teo ohatrany hoe tsy ampy zany na hoe mety misy ihany fa tsy maharaka an'le fitombony isamponina fa ho anareo inona zany tena mahatonga an'izay hoe vangongo zay ary na hoe mahatonga an'le loza ohatrany me mavesatra ihany isaka raha vao misy loza voajanahary anankiray cyclone de ohatrany mavesatra hoe tsika eto Madagasikara mihitsy manarina an'le izy avy eo. Raha ravina zany ao anatin'ny tanan-dehibe toy ny Antananarivo sy Toamasina ao koa nefa ataontsika hoe tanan-dehibe somary kelikely toy ny Manakara sy Vagadrano ary ireo manodidina ny ranomasimbe indiana zany afaka tany asaina zany hoe tena misy dia misy tokoa zany ny olana mampitombo amin'ny tranga ny loza zany sy manamafy kokoa zany ny atanjak'izay loza izay. Raha raisiko zany amin'ny voalohany indrindra ao aloha zany ny tsy fahampiany tany azo anorenana ao koa ny tsy fahampiany ny enti-manana amin'ny resabola dia lasa manorona toerana eny amina toerana zany mora tadindrony doza zany zone exposé au risque zany fomba fitenana azy dia satria zany ireny toerana ireny zany dia matetika ataontsika hoe tsy misy mpanorona loatra na mora vidy na tsy voara-maso ny tompona andraikitra zany ao amin'ny fanorenana ka moramora amin'ny olona zany no manoronorona eny amin'ireny toerana ireny. Raha raisiko zany ohatra hoe misy any toerana eto Antananarivo zany misy an'izay hoe toerana mety hitrangana loza toy ny fihotsahantany ka nefa dia betsaka mihitsy ny olona zany manorona eo amin'ireny toerana ireny ka rehefa tonga ny andro aviorana dia mora andaina an'izay atao hoe fihotsahantany zay tsy diso atao amin'ny titoanty efa betsabetsaka any zany teto Antananarivo no tratran'izay atao hoe loza vokatry ny fihotsahantany zay. Ny ankoatr'izay koa ny fanorenana ataontsika hoe tsy ara-dalàna zay dia ao koa zany ny fomba fiainantsika ponina amin'ny andavanandro mihitsy zany no mety hitarika olana zany ao anatin'izay resaka loza izay. Ao aloha zany raha eto andrenivohitra no resantsika ao ny fanariana fako etsero raha ohatrany hoe manary fako ianao amina lakan-dranona tatatra zany vokatr'izay fomba fiainanao zay amin'ny andavanandro no mahatsetsina ny lakan-drano io. Lakan-drano izay tokony entina hivalinan'ny rano zany ary entina hiaro anao zany rehefa misy ny vona mety hitarika toratrano kanefa rehefa tsetsy ny lakan-drano io na misy manototra trano amin'olon'le izy dia mety hiteraka zany arefona rehefa hitranga ny orambe na ny rivo-doza ka raha tokony rano hivoaka hivarina ny amina toerana izay natokana amin'izay dia vatery lasa miakatra ny rano tratra ao anatinao daholo zany ny mponina mifaritra iva toy ny ohatrany hoe eny amin'ny kanalandria-tany izay ohatrany hoe rehefa tena maloto loatra le izy ka orana kely azy dia miakatra aingana be ny rano ary manafika ny tokantrano ary izay mety atonga akoatrany hoe fiakarana rano zany mety atonga loza hafa zany toy ny aretina maro isan-karazana misy ny arety kototra ao ny arety mpivalanana zany izay aterak'le rano maloto miditra any tokantrano. Akoatr'izay koa nefany dia ao koa ny tsy fahampiany enti-manana ny mponina eto Antanandehibe dia azo lazaina betsaka mbola ohatrany hoe marofa amin'ny resaka enti-manana sy mahanitra zany ka rehefa tonga ny loza zany dia tsy ananandrareo intsony zany le vola atokana entina hitrehana ny loza na entina zany anorenana n'izay efa sima fa dia miaritra sy mizaka izay zavatra ateraky ny vona izay. Ary farandrindra ao ny tsy fahampiana na ataoko mihitsy hoe ny tsy fitsiny ny traikefa ao amin'ny isika ponina zany rehefa misy ny loza. Raha jerena manko zany ohatra hoe ny any Japon ohatra efa misy mihitsy natao hoe culture de catastrophe zany
izay tena ohatrany hoe efa fomba fiainany zareo mihitsy no atao hoe rehefa misy vona mitranga tonona mirorotany zany dia efa nanandrareo le traikefa hoe rehefa misy ny ororotany dia zao no tokony atao zao ny fomba fanaovana an'le izy ary izy io zavatra ampitaina zany en génération zany hoe isaky ny lehibe sy ny zafiny anirina zany dia mandova amin'izay atao hoe culture de catastrophe zay indrisy nefa eto amintsika zany ataontsika hoe mety ho misy le izy fa mbola tsy mipetraka ara-dalàna zany le izy hoe zay traika efa nanana ny dadabe sy mamabe mety hifindra any amin'ny zanaka sy ny zavikely aty aoriana dia izay no mahatonga an'le hoe isa-taona rehefa tonga ny toradrano dia mitovy foana zany ny situation atsika eto Antananarivo zany miakatra foana ny rano tsy hita mihitsy anaovana anazy mitady moyen isan-karazana zany entina mijena ny trabona fa totsika hoe zavatra efa azo lasaina hoe siklika foana le izy ary tsy mety ahitana vahaolana mihitsy zany momba n'izay atao hoe tsy fahampinina tsy fisihana atao an'izay traikefa izay voaingana kelitsika niditra amin'ny hoe karakara n'le hoe forum national urbain ho anareo ve ampy reny paikady reny hoentitsika miatrika an'izay ataoko hoe toe-javatra zay tahaka an'ireny mampalahelo entina hanatsarana n'izay resaka urbanisation zay ho anareo inona ataoko hoe mpianatra anareo manana eritreritra ihany koa nareo inona ataontsika hoe mety hoe traikefa zay tokony ampina ao anatin'ireny etsika tahaka n'ireny inona ny tena tokony hoe apetraka mafy ahatsara sy aprindra kokoa an'izay fitantanantsika ny tontolo andrenivohitra zay marina tokoa nisy ny forum national urbain teo izay tonga dia nanohizana ny forum régional urbain zany vao herinandro vitsy zay amiko zany ny zavatra tokony atao zany entina anatsarana an'izay zavatra efa navoaka zay dia ny fanatsofohana ny fitantanana ny loza sy ny tadididoza maharitra mihitsy ao anatiny atao hoe plan d'urbanisme zany politique de l'urbanisme zany ary tsaratsara kokoa zany raha ohatra ny hoe safony resaka fitantanana momba ny loza sy ny tadidin-doza zany ny sehatra rehetra raha vao iresakitsika hoe fanajariana ny trano fanajariana ny tany entina norenana trano sy ny fotodrafitrarana resaka raha zany tsara foana zany no manisy resaka mombana resaka fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza zany amiko zany amin'izao fotoana zao dia efa manana sehatra lehibe na eto amintsika na iresa-pirenena mihitsy za atao hoe gestion de risque de catastrophe zay ary tsaratsara kokoa zany raha apetraka foana zany isaky ny anao zavatra isika izay gestion de risque izay mba ahafahana zany mampiroborobo aingana nefany ahafahantsika zany anticiper sady ireo zavatra mety hitranga ary mety ataontsika hoe zany anatsara ny farim-piainan'ny mponina an-tanàn-dehibe resaka an'le hoe vokatra mety ateraky ireo hoe loza reny inona ny tena zavatra tena matetiky mpitranga ho an'ireo olona mipetraka eny an-tanàn-dehibe matetika ny loza mitranga dia mamela takaitra foana ho an'ireo hoany indrindra eo amin'ny fiainana andavanandro izany no ahitana taratra n'izay fitraikany loza izay ny vona voalohany tena matetika tranga no eo amin'ny tanàn-dehibe dia matetika hoe ny tondra-drano araky ny vokaza teo ohatra hoe eo amin'ny Antananarivo dia ny fandalovan'ny rivo-doza na Morambe zany matetika dia mitarika fahasimana maro mihitsy ho an'ny mponina zany mipetraka eo amin'ny tanàn-dehibe izay mety misy io fahaverezana ain'olona ihany koa na faharatrana na fidirana hôpitaly na zany hoe zavatra maika zany dia ireo von'ireo dia iraisan'ny tanàn-dehibe rehetra eto Madagasikara na voatany zany na any amin'ny morontsiraka fa ny fiakaran-dranomasina ohatra raha ny morontsiraka manokana ny resahana na fiakaran-dranomasina an-tanety dia
matetika vokatry ny rivo mahery na ohatra koa hoe ny olona cyclonique dia atahorana andravan'ny trano manakaiky ny any amin'ny tanan-dehibe zany izay manakaiky ny morontsiraka fa ny fiakaran'ny rano ihany koa eto afovoantany araka ny efa voalaza teo dia izay mahadobo ny faritra iva eto amintsika matetika dia matetika resahana foana eto Antananarivo fomba ny mahatonga ny olana maro isan-karazany mianjady amin'ny fiainana andavanandro toy ny hoe tsy fahafahana mianatra na miasa na hoe noho ny fahatapahan'ny lalana zany vokatra izay tondratra izay fiakaran'ny rano eny amin'ny arabe rehefa fotoanany loza ny fisian'ny tsy manan-kelofana ihany koa moa dia tsy afa-miala amin'izay rehefa hoe tonga ny loza izay zany a dia misy foana reo hoe sinistre raha ataontsika amin'ny teny vahiny dia eo moa le aretina ateraky ireny araka ny voalazan'ny vio teo ateraky ny rano miandrona maloto isan-karazany eny amin'ny tanàna iva moa zany matetika ny tena tratran'izay fa momba ny tondradrano ihany a dia raha ny atsimo ohatra dia misedra haitany tsy nitondradrano zany ho an'ny eto tanan-dehibe eto andrenivohitra fa ankoatr'izay a any tanan-dehibe any atsimo raha eto Madagasikara ny resantsika dia misedra haitany ihany koa izy ka lasa sahirana koa zany mimponina mitady ny sakafo hohanina indrindra fa ny rano fisotro madio dia ny vona ihany koa hafa mety hitranga ankoatr'ireo tatoato izay a dia ny aitrano izay matetika mitranga mihitsy teto amintsika zany tena maro be mihitsy izay tatoato ny aitrano mitranga matetika noho ny fifanakekezan'ny trano araka ny efa voalaza foana hoe tsy voaja tsy hay moa na tsy misy le plan na tsy voaja na le eo koa le tsy fahazao na lalana manorina nefa dia manorina trano etsy dia mifanakaiky loatra zany ny trano any ka raha misy trano ray may matetika koa eo le ny fitaovana nentina norina ny hazo matetika araka ny voalaza ny vio teo dia na raha may zany le hazo vokatry mety hoe asantsika olombelona mety hoe tsy fitandremana na isan-karazany dia mifindra malaky mifindra amin'ny trano manodidina azy ka any zany ka na ny trano mety hoe nahazo alalana na manara-dalàna dia lasa may ao daholo lasa tena hoe loza be mihitsy izay ambony dia ambony tokoa ny tetobidin'ireny rehefa mitranga zany hoe rehefa atao zany ny famezana an'izay a tena miteraka vokatra ratsy ho an'ny mponina ety an-tanàn-dehibe misy fiantraikany amin'ny ekonomian'ny fanjakana mihitsy aza ny loza izay mitranga eo amin'ny tanan-dehibe zany ny tiako antenina anankiray hoe le drafim-panajariana ve zany no tsy misy raha fahafantarako azy aloha misy le drafim-panajariana mety hoe tsy ampy angamba no fampiarantsika azy fa zao ihany koa misy anankiray koa hoe itsika tsy dia manaraka lalàna ty koa anisan'ny olana anankiray ka any angamba ny tena hoe zavatra anankiray hoe tsy manara-dalàna ve tsika ao anatin'ny fanajariana ny tany zay ka matetika ihany koa mahatonga n'le loza ahoana ny hevitrareo ao anatin'izay matetika mihitsy no tsy fanarahan-dalàna izay mety mampitonga ny loza araka ny fa ohatra ray akaiky ny nomeko teo hoe construction illicite ozy izy ny teny baiko izay a dia tsy nanara-dalàna zany le olona nanao fanondrenana mazava ho azy dia io nefa ny lalàna mahatonga apetraka dia tokony ho arahana satria misy norme isan-karazany tokony ho arahana zany rehefa manao trano izay efa nanany any amin'ny commune moa ngamba izay ny tokony manao an'le demande na autorisation de construction zay ka raha vao tsy nanao an'iny zany le olona dia tsy voatery ho ainy izay dia tsy voaja ihany koa zany le fepetra maro isan-karazany momba an'izay fanondrenan'izay raha izay no raisintsika ohatra
dia rehefa tsy voady izay a dia misy ny vokatra tsy aterany araka ny ohatra ny raisiko teo hoe ohatra izao raha eto alikoolondrano manokana ohatra ny resahana mety mihitsy za lalàna miteny hoe tsy azo amrinana manodidina ny toby mpitehirizana solika ohatra tsy fantatro ny fahamarinana fa ohatra fotsiny ny raisika dia raha tsy nanara-dalàna zany le olona nanorona manodidina ka raha sanatry asa misy zany fa ohatra fotsiny ka misy ny fitoana dia lasa loza lehibe mihitsy zany mahazo le nanorona teo apotitra le raha ohatra ka nisy le lalàna miteny hoe tsy azo atao ny manorona eto amin'ity toerana ity nefa nininana atao zay no le tsy fanarahana ny lalàna zay dia zay miteraka olana lehibe mihitsy miteraka loza moa zany ho atsika indrindra ho an'ny aty an-tanàn-dehibe zany tena miteraka olana mihitsy zay resaka tsy fanarahana lalàna zay. Zavatra vaovao ihany araka ny teneniko teny aloha hoe ity hoe gestion des risques catastrophes zao ampy ve nefa raha ny eto Madagasikara ampy ve zay hoe fitantanantsika n'izay hoe loza mety hitranga zay amin'ireo ataoko hoe lalàna sy politika ankapobeny zay entintsika mamaritra an'izay eto Madagasikara. Raha ny momba ny lalàna zany entina hiatrehana ny loza sy ny tadidin-doza zany ataontsika fa tena misy le izy ary tena mipetrapetraka tsara ny tokony izy mihitsy zany izay lalàna zay tsika teto Madagasikara moa zany dia amin'ny alalan'ny lalàna numéro 3 tsipika 40 nivoaka tamin'ny 10 septembre 3 zany ny lalàna voalohany zany miresaka momba ny politika fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza ary amin'ny alalan'iny lalàna iny zany no namolavolana natao hoe stratégie nationale de gestion des risques et des catastrophes miaingo amin'iny dolo zany ireo ataontsika hoe outil zany entina natanterahana zay fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza zany eto Madagasikara manontolo zany ataontsika zany hoe misy ny lalàna misy koa ny disposition réglementaire zany misana momba an'izay zavatra zay ary farany dia misy ny plan de contingence nationale izay misy foana isa-taona entina zany anamboarana tetikady sy paikady zany entina zany hitantanana loza sy ny tadidin-doza isaky ny misy vola mitranga ohatra hoe zany ny rivo-doza sy ny tondratrano zany fa manana azy atao hoe plan de contingence nationale zany ao koa ny plan de contingence nationale multirisque zany izay samy afaka mamoaka anazy daholo zany na ohatra hoe amin'ny firenena lehibe zany ohatra ny eto Madagasikara ao koa ny plan de contingence régional plan de contingence communal ataontsika koa hoe tsaratsara koa zany mety hoe izy zay plan de contingence ao ny voan'ny fokotany tiako tenenina zany hoe misy ny lalàna mifehan'izay fitantanana loza sy ny tadidin-doza zany eto Madagasikara ary ataontsika hoe ny sampana lehibe ampisahana momba an'izay aloha zany eto dia ny BNGRC na ny bureau national de gestion des risques et des catastrophes izy ny tena hoe lida zany ataontsika hoe mitarika an'izay fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza izay ataontsika hoe miaraka amin'ny ministeran'ny ady-tany izy io ataontsika hoe zavatra efa tsara dia tsara mihitsy zay efa ministera anankiray no tantarana azy io fa araka ny fahafantarako anazy misy zany ohatra hoe firenena hafa zany izay manana politika na GRC zany ratasendreo au niveau amin'ny présidence na au niveau ny primature mihitsy zany ohatra ny any Meksika zao dia ratasendreo au niveau amin'ny présidence mihitsy zany fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza zay dia afaka tenenina zany mety ho tsaratsara kokoa ve zany raha ohatra hoe ataontsika amin'izay mifamatotra miaraka amin'ny présidence na primature ve izay sampana lehibe izay amin'ny tantana ny loza sy ny tadidin-doza toy ny BNGRC fa akoatr'izay koa zany misy koa nefany ny CPGU na ny cellule de prévention et de gestion des urgences miaraka amin'ny primature izy io ary izy io tena misongadina tanteraka mihitsy zany ao anatin'ny resaka famoronana norme
ara-teknika sy ara-teknôlôjika zany amin'ny resaka rivodoza toy hoe norme anticyclonika zany rehefa hanamboatra trano ianao zany dia manaraka an'izay norme anticyclonika izay ny fototra-pitrasa lehibe sy ny trano ny sekoly ny hôpitaly zany dia miainga avy amin'ny CPGU daholo izy io. Raha eo amin'ny sampana maro isan-karazany indray dia ahitantsika koa nefa ny misy ny vokivoki-mena na ny Croix Rouge malagasy, ao koa ny ICPM, ny Catholic Relief Services, ao ny SAFEFJKM sy ny sisa maro tsy voatanisantsika eto zany, izay tena manampy tokoa amponina malagasy zany ao anatin'ny fiatrehana loza ary ny vonjena. Ary farany ao koa nefa ny amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany ireo vondrona mifatotra miaraka amin'ny Nations Unies na système des Nations Unies zany toy ny PNUD, ny FAO sy ny UNICEF zany izay efa mampiasa ny resaka GSE koa zany. Azo mpanjinina zany lazany amin'ny ankapobeny hoe isika eto Madagasikara manana politika momba an'io ary betsaka mihitsy koa zany ny sampana eto nivoty firenena ity zany efa miasa manokana momba ny resaka GSE. Nefa raha dinihana zany zay tokony hoe rehefa mitranga ilay loza dia tokony efa petrapetraka daholo zany ny paikady rehetrarehetra, tokony efa vantany vao misy zavatra anankiray dia tokony efa ataoko hoe bien coordonné sy synchronisé ny hetsika rehetra zay mandeha. Nefa tsy dia izay loatra nefa ny zava-misy matetika inona mahatonga an'izay ny paikady ve no tsy ampy sa tokony hanovan'le stratégiena gestion risque et des catastrophes tsika sa hoe inona ny tokony zavatra asongatsika koa ampatsaratsara ampirindra kokoa an'izay zay fomba fiatrehantsika ny loza zay. Ataontsika hoe tsy milovana angambany le izy fa amafisina kosa, amafisina satria zavatra efa misy le zavatra ohatrany hoe efa voarindra tsara sy voarafitra le izy fa amafisina sy ataontsika hoe ampiarina isaky nireo vondrona sy sampanareo zany izay paikady sy tetika entina hitantanana ny loza sy ny tadidin-doza izay. Ao zany ohatra ao anatin'ny ataontsika hoe objectif lehibe zany ao anatin'izay zavatra zay ny atao hoe réduction des risques de catastrophe na tetika rehetrarehetra zany ahafahana mampiaina ny vokatry ny loza sy ny tadidin-doza. Ao anatin'izay zany hoe fanamafisana hoe mila aksena kokoa makany amin'izay resak'izay zany ny fomba fiasan'ny sampana maro isan-karazany eto amintsika ary tsaratsara ry zareo zany mila mifandinika zany. Rehefa misy foana manko zany loza mitranga dia somary mifamafao kely zany ao anatin'ny resaka coordination zay, ka tsara kokoa tena hoe arafitra tsara ary tena ampiarararaky ny tokony ho izy mihitsy zany izay atao hoe coordination zany hoe iza ny tena mitarika, iza no tokony anaraka an'le fitarihana zay zany ary inona ny zavatra afaka atao ny sampana tsirairay avy zany entina anampiana io tarika io. Ataontsika hoe fifanampiana ny zavatra lehibe fa tsy fifampitsikerana zany ao anatin'ny vondrona maro isan-karazany hoe ny atsy mety hoe tsy manaiky any arina naonao ohatr'izay tsy fantatro hoe misy tokoa zay sa tsy fa fotsiny hoe tsaratsara zany mifampivondrona foana zany ireo sampan'ireo zany mba ahafahana zany mivona tsy mivoana zany fa manaraka objectif iray zany ao anatin'izay ny fampianana ny loza sy ny tadidin-doza. Eny ary mamaraparana ny fandarantsika izy io mialohan'ny tena nakatona azy omeko 2 minitra avy nareo mianadan anomezanareo ny afatra ho an'ny sy izay tsara ho fantatra ho an'ny mpijeritsika izay tokantrano any. Raha ho anao manokana aloha zany dia azo lazaintsika hoe ny resaka gestion de risque et catastrophe tsy aferan'ny fanjakana intsony hoe izy irery no hanao an'io na ny sampana efa voatanisantsika teo fa ataontsika hoe andraikitry ny tsirairay avy mihitsy zany io atao hoe fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza io. Maka ohatra fotsiny hoe ao anatin'le fomba fiainantsika efa mahazatra zany nefany iny
efa mampitombo sahady ny loza ateraky ny vona toy ny trodradrano zany tiako tenena hoe ifanariana fako fanariana sachet sy fako ao anatin'ny lakan-drano na nytatatra zany ataontsika hoe olona ray manaro an'le izy eo a ataontsika hoe tsy de misy problème be fa raha manetsy ny manaro an'io a de afaka eritreretinao zany firy taonina isan'andro ny loto latsaka ao anatina lakan-drano sy kanala anankiray ary sarotra be manadio an'izy iny tsy amina tapitrisana ariary no lany amin'io fa amina lavitrisana mihitsy entina nadiovana an'io ka de efa ohatrany hoe azo latsana hoe fa misy vola very fotsiny zany entina anaovana zay zavatra nefany afaka atao hoe andraikitry ny tsiray avy fotsiny zany efa tsy manary fako eny amin'ny tatatra ao koa nefany a nataontsika hoe fanamafisana ny vaovao fampilezana vaovao zany rehefa misy tradoza zany rehefa tena mipetraka tsara mihitsy io a ka arahany vahoaka izay zavatra zay raha tsika mponina zany dia moramora kokoa zany no mametraka an'le paikady amin'ny resaka vonjena sy fiatriana loza rehefa ain'ny olona hoe amin'izao olo zao amin'izao andro zao zany tokony miala amina toerana anankiray mamonjy toerana hafa indray fa raha tsy arahana araka ny tokony isy atsaka sy andava zay zavatra zay de vao maika manasarotra be an'le atao hoe gestion d'urgence na ny vonjena zany ary vao maika zany hoe manitatra ny loza mety hitranga donc zany a afaka lazany hoe betsaka mihitsy zany ny fipetra afaka raisina natsarana nyty fitantanana ny loza sy ny tadidin-doza ity zany eto Madagasikara. Ohatranao Andriamatovy io evoka marana anazy kosa nyresadresatsika teo momba ny urbanisation et gestion des risques des catastrophes de ety ampamaranana de tiako ny manipy hoe misy teny oabolatsika malagasy zay manao hoe aleo mitsoroka atao zay mitsabo zany hoe hatram'izay de ny fitsaboana foana matetika nytao hitantaratra teto amintsika fa tsy de mbola ny masona loatra ny momba ny fisorohana raha eo amin'ity resaka ity ka tsara zany a ny osolarina lala kokoa amin'ilay atao hoe fampianana ny loza sy ny tandiny loza zay a mba maivamaivana kokoa ny vidin'ny fahasimbana rehefa rahatray ka mitranga ny loza mba tsy perte ozy izy ataoko anaty farangisosina be loatra no tranga zany a de rehefa tsara fiomanana kokoa de tsy ho tapohan'ny loza izy izy le efa fitenenana masatra zay ka efa tsara mihitsy zany losotsika tena amin'le hoe vaholana mahatry momba ny resaka gestion de risque et de catastrophe tia zay mifanindra ny-dalana amin'ny urbanisation de zay fametrahana ny resaka réduction de risque de catastrophe izay zany de akoatr'izay ihany koa tsara ho mariana afatra tiana ho ampitaina ihany koa zany satria maro ny mponina an-tanàn-dehibe etsy an-daniny ihany koa nefa ny loza vojanahary na ny catastrophe d'origine naturelle de mihamafy sy mahery vaika hatrany ka de fahendrena zany zay fiomanana voalaza teo izay de mety ho lafo de lafo ny vidin'ny fiomanana nefa ny aleo kokoa miomana toy izay rehefa tonga ny loza de vao maika aza lafo kokoa no zay fiomanana izay indray ny vola mety hivoaka zany ety famaranana ihany koa eo anatin'izay a de tsara ngamba ararotsika tokony mararotsika malagasy any zany ny fananatsika hoe toeram-pikaroana zay efa manana maisa azy eo amin'ny sehatra iraisan'ny pirenena ohatra amin'izany misy serelt ao amin'ny na hoe centre de recherche pour le développement ny université d'Antananarivo mikaroka manokana momba nyty resaka GRC ty de tokony tsika eto an-toerana zany no manana tombon-daany kokoa amin'izay resaka fikaroana zay fa de tsara ho mariana no fa efa azo atao de azo atao tokoa mamantatra ny loza ho avy amin'ireo teknicien tena efa manam-pahaizana toy ny any ivelany zany efa hoe mandrefy sahady an'ilay loza ho avy zany mba ahafahana mametraka ny tetikady hoentina miady aminy zany mba henahena kokoa le izy de
tena farany dia izay eto moa zany promotion fahatelo ao amin'ny sampam-pampianarana DMGRC eny amin'ny anjerimanontolo araka ny efa voalazana tany aloha dia anomana ny fivoahana amin'ny fomba ofisialy izay ny zoma 9 novambra ho avy izao dia mba hararotiny eto ihany mampafantatra antsika jery any atokantrano mikasika an'izay hoe fivoahana amin'ny fomba ofisialy izay eny amin'ny Paon-d'Orivato manomboka amin'ny 7 alina moa zany soirée karakaraina io dia izay anetanana antsika rehetra mpisehatra eo sy tia resaka GRC na urbanisme ity fa izay moa zany loha hevitra androany dia anetanana ihany koa izay mbola tsy mpisehatra fa mbola maniry ny sehatra ao amin'ilay izy anetanana antsika rehetrarehetra fa tsy manavaka an'izan'iza fa entsika zany afaka miresaka bebe kokoa hatrany momba n'ity resaka GRC sy ny urbanisme ity dia mbola misy moa zany be izay amidy afaka miantso ny lahatarby 033 11 283 57 na ihany koa ny 034 46 215 49 izay rehetra lina sy mila fanazavana bebe kokoa dia tiako mpamalala zany dia mamatitra ny fisaorana anareo teto amin'ny fahitalavitra ny matevena nasanay miarada so tena mpianatra amin'ny DMGRC anazava bebe kokoa amin'ny mpiaino mba ty voahevitra androany ity eny ary dia misaotra anareo menada misaotra anao Ramatoa Andrianjakatiana Aina sy Andriamatoa Razafindrakoto Vio dia zay ihany koa no manakatona otreo ny fandarana resabe amin'ity androany ity mino fa naliana anareo tany atokantrano tsirairay tany avy ny resadresaka izay netitsika teto ary marina ihany koa fa tafiditra ao anatin'ny vaninandronoranytsika zao dia fa miomakomana amin'izay hoe mety fitrangany loza sy izay hoe fisoroantsika n'izay loza mety tranga izay dia zay ihany koa no ametrahako ny veloma mandram-peona anareo ary dia saorako manongana ireo teknisiana sy ireo izay niarana natotosa an'ity fandarana ity tamin'ity alarobia fa 20 volana novambra 2024 ity fa andan'izay ihany koa dia manasanareo hatrany anaraka ireo fandarana izay vokariny fahita lavitra madeve veloma ary tompoko